Fitiavana tompo klasy, tompo vavy, ny tondrarany arahaba ato anatiny ity fandarana manokana ity, iresahantsika ny tontolo ny fandrarahana eo amin'ny asa manodidina ny vy eto Madagasikara. Nasaina manokana ho an'ity androany ity, Andriamatoa Razafindrafara Davidson, mpandraharaha madinika misehatra momba ny vy na ny ouvrage métallique no ahafantarana azy eo amin'ny atelier David. Miarabanao tompoko. Miarabanao Abraham Razafy ary miarabany ny teknisiana ato amin'ny TV Plus. Miarabany koa ny delegasiona zay manaraka anay eto ary miaraba ny any an-tokantrano zay tsy adino satria any vy vy nahitana ihany koa ary miaraba ihany koa an'izay sy tonga moa zany la delegasiona surtout. Miaraka amintsika ihany koa amin'ity androany ity, Andriamatoa Ranay Fiteria, ao anatiny izay fikambanana fimpavima izay ihany koa izy a manana ny atelier anavy. Miarabanao Andriamatoa Ranay vo tiry torak'izay ihany koa namana Abrahama dia mamerina ny fiarabana ary maneho etoana anareo tsy ny salasala nanasanay ka dia iresatresaka makasika an'izay tokoa tsika eto. Dia misaotra sady ny teknisiana sy ireo manaraka an'izany isa-tokantrano any. Misaotra tompoko. Araka ny resantsika teo momba ny resaka ouvrage métallique no resantsika eo amin'ny resaka fanamboarana trano zany amin'ny fotodrafitrasa tsy azo ialany zany resaka ouvrage métallique izany. Zavatra tsapa nefa tato anatin'ny herinandro maromaro zay tato anatin'ny volana vitsy a atao hoe miakatra mitangana dia mitangana ny vidin'izany hoe ouvrage métallique izany. Anisan'ny mampitaraina an'ireo mpanao trano amin'izao fotoana izao na izany a ny olontsotra manamboatra trano na ihany koa ireo mpandraharaha eo amin'izany sehatry ny fanamboarana trano zany na ny batiment travaux publics no resantsika. Ny olontsotra aloha zao no tena hita mitaraina satria dia akarinareo any lafo dia lafo zany entana vita amin'ny vy zany amin'izao fotoana izao. Inona ny antony ampiakaranareo an'izay fitaovana sy entana vita amin'ny vy izay? Alohany jerako am'le fanontaniana aloha hoe niakatra le prix na sy niakatra le prix, tsara ho fantatra mpitondra fanjakana aloha fa tena mikaikaika na zahay mpandraharaha madinika ary dia tena mikaikaika tokoa mividin'io zavatra io satria raha zavatra nividinay 70,000 ariary tamin'ny janvier février teo amin'izao tsika miteny zao a efa tafiakatra any amin'ny 140,000 ariary ny tepenina 10 dixième zany zay tsy olazaiko hoe ny 12 dixième sy ny tariny fa amin'ny ankapobe zany tsy avy aminay ny mampiakatra an'le le vidiny sara n'le fanamboarana an'le ouvrage métallique fa miankina amin'le prix an'le fanjakana ihany koa. Fa ka zay ny tena antony natongavanay miakatra ty satria efa tsy zakanay tsony le fiakarany vidinentana fa tokony zay rehefa ny fanjakana akaiky dia akaiky io fiakarany vidinentana io. Io ouvrage métallique io sara ho fantatry fanjakana fa io andriny sécurité voalohany dia ny ouvrage métallique. Zay aloha zavatra tokony ho fantatry fanjakana sy ny mpitondra rehetra zay voakasika n'ity zavatra ity na ny ministry ny commerce zany na ao amin'ny industrie zany tokony fantatra fa ny andriny sécurité dia ny ouvrage métallique ary ny fanjakana na olontsotra tsy afaka hiantso mihitsy hoe raha sy vaky ny varavarana tsy antso mpitandro filaminana na mpitondra fanjakana. Zay ngamba ny marimarina kokoa tsy antso mpitandro filaminana ny olontsotra raha sy vaky ny varavarana. Aoka zany tokony zay rehefa ny mpitondra fanjakana ny asa momba ny vy fa tena mijaly zahay ao anatin'ny sehatra ny vy raha izao no mitoy a tena angamba tena besaka atsika no very asa fa ny tontolo ny ouvrage métallique io a anisany manampy olona betsaka amin'ny fiarahamonina satria moramora kokoa zany manokatra an'io sy mitady asa anatin'ny ouvrage métallique raha ampitahina amin'ny orinasa hafa. Kanefa n'izao raha am'izao zavatra zao no jerevana dia betsaka raha ny fiakaranentana io no jerevantsika afaka ray volana na herinandro eo ikatona ny ouvrage métallique betsaka ny tsinasa nefa ny teknika ny mpitondra fanjakana dia ny ananan'ny olona tsirairay avy asa nefa ny eo lefa manana asa ara totsinitsinina ikatona ny farany. So dia nareo kosa ny manara roatra ao anatin'ny fampiakarana ry satria ny olontsotra ny resahako to tena mahita an'izay fiakaran'ny ouvrage métallique izay na resaka vavahady na resaka varavarana na resaka zay manodidina an'izay asa rehetra izay ny tohatra ny ao anatin'izany daholy. Misaotra anao namana Abraham Razafy fa marina tokoa hoe tena midangana ny zavatra atao ny asa rehetra makasika ny vy dia ekena fa misy tokoa ny fidanganan'ny fanafaran'ny entana
manerantany hitantsika ny lazain'ny mpitondra fanjakana filoham-pirenena voaingana izy ny resaka zany tsy azo ialana tokoa zany nefa namana Abrahama zay mahita fa mihoatra ny tokony ho izy tokoa le fiakarana dia tolotra sy ny tinady ny mazava ho azy rehefa miakatra ny vidinentana eny an-tsena hividianana azy tsy maintsy miakatra ihany koa vidy amarotana an'izany dia ny olona mieritreritra tokoa ny client hoe ohatra ny hoe mahazo tombony be amin'izany ny mpanao asa vy ny ouvrage métallique bénéficiaire be amin'izany nefa rano marina ny orinasa madinika nge namana Abrahama eo amin'ny marge bénéficiaire alainay zao a ary mihina fa ohatran'izany daora misehatra commercial manodidina ny 30% eo nefa amin'izao tsy izay tsony le vidinentana miakatra be le mpanjifana ny client mikaikaika dia voatery mimidina zany le benefisinay eo zany zao le olana dia le fidangany vidinentana nefa miakatra foana miakatra foana le ndresahany namako teo zao ohatra rehefa jerena ny ankajiny io namana Abrahama raha jerena factura teo aloha ohatra zao a telo volana tany aloha makaty misy fiakarana 20% any izy io e dia lojika ave zany fampakarana vidinentana zay efa tena lasa lavitra mampikaikaika teo tokoa nefa ndresahana le ndresahana teo koatra ny hoe mifandriam-pahalemana sarotra be ny mitady iny ty izy mpitandro filaminana tampoka eo zany e fa ho an'ny olona aloha amin'izao rehefa midy mafy amin'ny varavara miresaka ferronerie ireny ny tranony mandry vony vaty kokoa ary any amin'ny provinsy ara manafatra eto daholo noho ny asandalo dia vero nge hoe mimiena mimpanjifana izy io e dia misy ao taon'ny client aminay eo aloha zany atao hazo le izy dia aizandray ny efarana ny tadidio nefa isan'ny velo rano ary tsara zany ataon'ny mpitondra fanjakana hoe mba ho tontolo maitso madagasikara ka raha ndeha ary irona any amin'ny hazo daholo tsy te ilaza koa hoe ratsy ny rafitra hazo azafady tsara fa any anaty trano fa ivelany aloha amin'ny akapobeany dia vy daholo dia raha irona any amin'ny daholo ary la olona horipaka indray ny ala eto amin'ity firenentsika ity ny hafanana nefa maneran-tany mimiakatra trany eo zany la olana namana Abrahama dia miresaka zany zay a kasika an'izay fitangany entana mimiakatra trany ary isan'andro izy io dia le mpandraharaha zany a asa tsy fantatray hoe miresaka izy noho ny ataon'ny fanjakana mampiakatra an'io any amin'ny impô any amin'ny douane dia mpandraharaha indray manao an'izay dia mifanjakana indray a milaza ihany koa izy aloha nisy fotoana misy ny fanararotana mety le mpandraharaha angamba dia eo zany nametrahana ifanontaniana hoe inona tompoko ny tena antony mahatonga n'le matiere premiera na le akora zay tsy afa misaraka ho an'ny orinasa madinika mampiasa zany miakatra araka ny tsy tokony ho izy inona no mety ho vaaolana efa hitanareo a ankoatra ny hoe fiakarana amina plateau ohatra n'izao mba hijerena vaaolana amin'ny fampidinana amin'izay matiere premiere miresaka ouvrage métallique zay fa nisy dingana nataonareo ve ohatra hoe nanatona tany amina ministera na nanatoka tany amin'ny mpiarony zony mpanjifa na efa nyvondro na venareo sa aiza ho aiza satria averika any fa ny mpanjifa farany a dia ny mpividy an'ireny entana ireny mahita hoe tena tsy ho zaka tsony asa aloha raha mbola misy tena hoe mahazaka an'izany hoe fa firy isanjato telonjato isanjato ny fiakarana amin'izao fotoana izao amin'izany ouvrage métallique izany sotra anao amin'ilay fantaniana mahafinaritra saingy zay indrindra no natonga anahy nanao volontaira nanangana an'ilay fikambanana satria zany nanao volontaira zany a namoy fotoana namoy andro nanentana an'la mpiara-miasa satria tiako zany le ouvrage métallique tiako le izy ary tiako matoa za teranazy mety misy namakoa tian'le izy dia zay natonga anahy hoe aloha zah anao volontaire anangana la fikambanana mba ametraka an'la ouvrage métallique eo amin'ny toerana misy azy satria ouvrage métallique zany a ilain'ny firenena zany zay mahatonga anahy hoe hoentaniko namako mba hiaraka anatin'ny la ilasaka ao anatin'la fikambanana mba hijirana amin'ny ambonimbony kokoa satria anao zany raha zarery a tsy afaka iady an'izany fa sy misy anaty fikambanana ihany no hafahana miady amin'izany dia zay mahatonga anay hoe andeotsika hivondrona satria efa tsy ho zaka tsony tsy zavatra ity raha izao no mitoy a besaka ny zavatra besaka ny very besaka ny very asa satria efa tafa ohatra loatra la izy dia zay mahatonga anay hoe aloatsika hivondrona anao émission aloha anerana mpitondra fanjakana hoterintsika aloha izy amin'ny lakolosy voalohany rehefa ave tsika hiakatra amin'ny avoavo kokoa tsika anetra lakolosy faharoa
melohany andraisana décision farany amin'ny fahatelo satria misy fipetraka koa zany aorinany fahatelo zay misy fipetraka horesin'ny ouvrage métallique zany rehetrarehetra maneran-tany manerana ny Madagasikara misaotra dia marina mihitsy zay namana Abrahama satria ohatra zao na dia orinasa madinika any ireny hoentina mitony fa isan'ny manampy ny firenena le nyresahana teo ihany hoe miara-miasa amin'ny fanjakana amin'ny famoronana asa ho an'ny vahoaka ny orinasa madinika ohatra anay mantsy a mampiasa olona maromaro dia ohatra zao raha ny amavi ny orinasa tantanako manokana misy zao le ankizy mirenireny eny an-dalambe ireny misy fikambanana mantsy centre éducatif mitaizany reny ankizy a tsy manana asa na le mirenireny kamboty ray kamboty reny ireny dia miara-miasa aminay alainy ireny a mingavy aminay izy a ao mba ampio zay ny fiaraha-miasa zareo zany manao ny resaka teoria ihany a dia miangavy izy resaka pratika aty amin'le asa dia manofana azy ireny zay manome fampifanana araka azy tsy andraisana zany na dia infrora namana Abrahama dia eritrereto ngery ny ankizy ireny zany rehefa mikatona le orinasa madinika ataonay iverina lasa nendaka sala am'izany lasa mirenireny an-dalambe betsaka ihany koa le olona zany reo ohatra hoe mikatona nefa olona manana ny andraiky ny araka ankohonany reo olonao reo dia ho aiza ary nefa tanjo ny fitondram-panjakana hoe amorinasa ho an'ny vahoaka dia miangavy toano re tompoko toano rery mpitondra fanjakana ary manam-pahefahana isatokany ry ministeran'ny varotra mba toany re ny orinasa madinika teknisianna ngereo ary ny anatra momba an'izany e manome fampiofanana araka azy manamaivana ny fahantrana eo amin'ny firenena dia zay tompoko isan'ny mba tsipikevitra anampianay le mahatonga an'izao fangatahana fionana aminareo zao dia zaho aiza nefa ny vokatra ny impact n'le fiakaran'le vidinentana eo amin'ny tsena miaina ve zany ny tsenanareo a sa ahoana ny mety impact an'izay io amin'le atelier anareo mihitsiny tena misy impact tokoa satria tsy izay rery ny vo fa nahatra any am'le client raha vo daholy satria ny impact aminay aloha zany zao de tsy raha taloha zay mahazo commande anatin'ny herinandro indroa telo am'izao zay zara fa mahita commande ray raha hita ara zany de aiza ho ay zany fiainana vady zay ny mamelo mahademanjanake ny mpiasa aniny sy misy pehina karama me tsy ho voalohany hoe karamany mpiasa vademanjanaka le mpiasa sahirana daholy za zany de efa impact goavana be zany fa tokony zay rehefa mpitondra fanjakana io vidina avy io fa tsy zakanay intsony tena tsy zakanay io tsy zakanay fa zay revo zay maromaritra esana zany eo anatin'ny fiakarana vidina avy io fa tafa ohatra loatra tsy vitanay intsony marina zay tompoko ohatra hoe zao hoe ny varavarana miresaka antsika satria zay le tontolo ny asa varavarana rainga teo aloha namana Abrahama e vitana eo amin'ny 300 000 ariary zao a efa any amin'ny 550 000 ariary ka hatramin'ny 600 000 ariary varavarana anankiray tsy de hoe portangeza be zany hoe amet surdiometre le araka nyresahana anao teo le marge bénéficiaire mimihena foana ho anay zany mba ampivoatra le orinasa anay sy le mpiasa niveau de vie an'le mpiasa ao de le ao amin'le marge bénéficiaire avao nanomehina fa le vidina materiel tsy mitsahatra mitombo tsy mba varavaratsiny izy table eo a fa miakatra foana de manontanyny fournisseur zao fa inona ny antony zao a de le nyresahana te foana fa nily ahilony amin'ny fanjakana de fanjakana moa zany mba miangavy zay tompoko mba enona n'le ijerena ny mpandraramadinika satria hitantsika fanohitra lehibe amin'ny firenenany ohatrany azy hoe anaovanareo ny maître carrier zao raha taloha dia amin'izao mety ohatrina maître carrier ntaontsika hoe vavahady io ohatra na varavarana ny varavarana angamba aloha azontsika barena amin'izay raha taloha zay nanao varavarana maître carrier manodididina ny farany lafo zany eo amin'ny 200 000 ariary ny maître carrier na mety lasaka kely zany io koa moa zany miankina am'la qualité le matériau tadiavin'le client hoe atao 10 dixième na 12 dixième na any zay sarotra ibarevana an'le izy fa taloha zany mavita varavarana ataotsika hoe 200 000 ariary 300 000 ariary efa navita varavarana zany taloha fa zao fa tsy afaka miditra am'izany satria matériau raha tsy voavidiny zany ny tôlna ray fosiny vidina hoe fa 140 000 ariary ny tsy bareky tangla anankiray 40-30 anaovana varavarana na hoe zéro nefa am'izao tsika miteny zao efa vidina ohatriny zao
40 000 ariary, 45 000 ariary, 45 000 ariary. Amin'izao nefa taloha vidina i ohatrina vidinasika tibo taloha 85 000 francs, ohatrina zany 85 000 francs tamin'izany, tamin'izany vieté mbola zany ny vidina tibo akare anao rectangle, fa zao izy efa 45 000 ariary izy amizao jerevo le karaha vidrentana anatin'ny herinandro ohatra ny zazakely vao mianatra mandeha zany zay zao manao ny asany ity, nefa zay mba nisany efatra nainy any ao anatin'ny zavatra ity, telo ambe folo taona nokoa afako atele zay tele de vidéo ambolokandrina, telo ambe folo taona zay nanoko afako an'io, fa zay zao raha manao devis androany nainao raha miteny hoe 600 000 ariary ohatra misadekatra ianao hoe ah zany tokoa ve, nefa rehefa aveo mandeha ny calcul tsy ampiara le izy tsy avitan'le asan'olona akory. Ka zay lazaiko hoe vao mianatra mandeha mihisy any zay vao miasa amin'ny satria miakatra le zavatra. Anakiraha le fikambanana zany nareo zao hoe an'le fikambanana hoe fimpahavima fikambanampanao asa vy matianina, inona tanjon'le le fikambanana efa mijoro ara-panjakana ve izy ity ary mety firy eo ny mpikambana ao anatiny? Misaotra anao am'le fanontaniana namana Abrahama. Le izy tokoa aloha zany natao hoe teraka tato anatiny le fidangan'ny vidim-piainana lafo be indrindra ny vy na dia miakatra ary ny sehatra rehetrarehetra, io aloha le karera taonay, dia zay namoronana n'le fikambanana araka nyresahany namako teo. Etso zay dia eo amin'ny 50 mahery eo. Ranomarina zany mbola tsy misy any amin'ny 40% zany, abetsaka ny mpanao vy zay mbola any an-tananay zany ny dirana amin'izy io, ary hiariasan'ny fanjakana hoe hiditra misehatra ara-dalàna satria malaza mantsy ny secteur informel. Dia ezaka anangona an'ireo mbola any ivelany mba hiditra misehatra ara-dalàna. Dia eo kosa ny takiana ny fanjakany mba jereo reto fikambanana zay miezaka ny hiditra misehatra ara-dalàna reto, ohatra hoe mifanomezana asa satria tokony hifanohana zavatra mantsy misy fanohanana. Misy ny ohatra ny projet présidentiel teknisianna nge reto malagasy miasa eto reto, reo any nge nampiasan'ny mpandrarava venty reo tonga eto reny chinois reny etokoa ny karana amin'ny akapobe malagasy daholy teknisianna malagasy reo, mahazo fampiofanana ireo, mahavita tsara n'izany ireo. Dia io zany manahitra ny sain'ny mpitondra fanjakana zay hoe mba jereo rehefa misy marché publika na eo any koa reny resacteur reny le projet présidentiel afaka manao an'ireny fikambana mpanao ouvrage métallique zay natsanganay tompoko, ka dia zay no angatahana fanohanana indrindra tompoko. Zao hoe zany efa zay fanaovana mahamatianina tokoa an'izay asanareo amin'ny resaka ouvrage métallique zay, satria betsaka ihany koa no mitaraina nge amin'ny resaka asa ataonareo mba tsy lazana hoe misy ny tsitomombana zany indrindra resaka finition tena resanareo vao hoe asa malagasy betsaka no mitaraina mahakasika an'izay. Aiza hoe zany le fanaovana mahamatianina ty asa ity zay tokoa amin'ny fampiofanana? Saotranao fanontaniana. Ny tena marina ny mahatonga anay a mijoro manangana antsy fikambanana ity dia ametraka ny plasin'ny ouvrage métallique amin'ny toerana misy azy. Izay mahatonga anay hoe entanina le olona hiditra ao anatiny. Dia rehefa tafiditra ao anatiny le namana sy a dia aveo formena ho lasa ara-dalàna. Fa ireny lazainao hoe tsy afa-po amin'la finition ireny tsy maty anina ireny, tsy maty anina ireny. Fa zay mahatonga anay entanina le olona hiditra ao anatin'ny fikambanana, entanina izy hiditra ao anaty fikambanana, rehefa tafiditra anaty fikambanana izy volavolaina tsara, misy regla mifehy ao anatin'ny fikambanana, satria misy disiplina mipetraka, misy prix tambarana ao. Dia rehefa vita zay a dia anjaranay manara-maso an'izay zavatra zay hoe izy zany manao asa tsy mety dia zahay ao anatin'ny mambra no manasazy azy rehefa avy eo. Zay no mahatonga anay hoe aloha atsangana ilay fikambanana mba ho tsaratsara kokoa ny plasin'ny ouvrage métallique. Nampiana an'izay namana Abrahama, eo ihany koa arak'izay nyresahany namako Davida zay, rehefa tafiditra anaty fikambanana ray ianao na association anankiray a dia misy fampiofanana ao anatin'izay, tsy ary ny voaka sortant teknika daholo mantsy hoe voaka tany amin'ireny ekôla teknika ireny daholo alorana ampanetretena nyresahana an'izany ny akamarony, fa rehefa miaraka amin'ny olona matianina ianao dia mazava ho azy fa mahazo an'izay fampiofanan'izay tokoa. Ary rehefa ao anatin'ilay fikambanana dia misy tokoa ny disiplina anatiny tsy maintsy ho atao. Dia mba ialana amin'ilay resahana teo matetika tokoa ohatra ny zavatra ataontsika malagasy hoe ratsy finition vita gasy, tsika ihany manambany zavatra vita gasy, azotsika atao ny miezaka mba ho matianina. Le matianina mantya mafeny asanao ara-dalàna.
manoloanana eto nareo tsy afaka ny tsy antany ante satria ny asanareo ihany koa tsy afaka misara amin'izany resaka alatra vy zany, zay anisan'ny atao hoe miroborobo moa nefa miroborobo hoe zavatra ratsy ve iroborobo ny betsaka tao anatin'izay, asa inona mety mahatonga an'ireny, ahoana koa ny mety hifandraisanareo an'ireny hoe entana alatra ireny manara roatra kely haky satria tsy impirinareo ny iverinao tamin'ny émission? Satranao raha ny resaka alatra vy aloha ny resantsika eto sarotra, sarotra ny jerevana hoe izany mangalatra vy, izany tsy mangalatra vy. Fa raha ohatra anay manokana zany, anay matianina teknisianina, tsy mba miditra amin'izany resaka vy tapatapa by zany zahay. Fa ny anay misy faktira mazava avy any amin'ny kenkeria, zay ihany ny vy ampiasainay. Raha hoe andeha ho any sotro zany, angamba tsy de hijira ny resaka teknisianina zany hoe andeha tsimpona vy any sotro zany, fa ny olona manao an'ireny tsy teknisianina zany izy fa manao asantselika fotsiny ataona, de iny le manimba zavatra. De zay mahatonga an'le mangalatra vy va iny sarotra be ny jerena aminy hoe ahoana moa ny mangalatra vy tsyny sy mangalatra vy. Zay namana Abrahama eo koa le zay nge manana fournisseur anera ny mariny, zay le resahanay foana hoe mba miresaka amin'le fournisseur reo zay hoe fa maninona miakatra ary tsy mitsatra miakatra vidiny ity vy ity reto matière première na le akora ampiasanay, de midika zany zareo manome ny antony arak'izay efa tsy tansaina ntsony, misy mpamatsy entana zany zay a, misy factura ara-dalàna. Fa indray moa ngamba sehatry ny resaka fandriam-pahalemanany tsy ary mahitan'izy namana Abrahama, fa nynay aloha no hitanay hoe tsy maintsy lalana madio natao, manana mpamatsy entana fournisseur ara-dalàna zay resahany hoe mampikaikaika le vidiny a, mba ningavina ny karana plateau ohatran'izao hoe jereryery mpitondra fanjakana fa betsaka no very asa, ary isiny tsy fandriam-pahalemana rehefa lasa chômage chômeur reo olona miasa ao aminay ireo. Na le nyresako teny hoe misy ankizy mirenireny mba mampanao stage nge zay e, ny atelier amavi eo mirotina ankatso an-tany mory iny manao stage de vita reny de verina andray reny, fa tsinny association misy anazy fitaovana de lasa mafita manangana anazy manokana. Ina dingana manarana kary oetinareo anairana ny sain'ny mpitondra fanjakana amin'izao fiakarany tsy mitsahatra miakatra moa izy mividiny zavatra rehetrarehetra amin'izao fotoana izao? Ny anairana ny mpitondra fanjakana de tsotra be, jerevoakaiky, tena jerevoakaiky arak'izay faran'izay aingana indrindra ny ty fiakarany ty vidiny entana ty, fa tsy ho zakanay ntsony le matière primaire ny ampiasainay indrindra fa ny vidina vy, tsy zakanay ntsony fa jerevo akaiky herinandro ihany aloha zany mba zay mila valy teny anatin'ny herinandro fotoana foy no angatanay satria efa afapo ny fanjakana angamba nampiakatra reto agnatin'ny 6 mois 7 mois zay nampiakara ny fanjakana, fa aloha kosa mba anjaranay a mametraka hoe mba jerevo akaiky agnatin'ny herinandro mila valy teny zay hoe omeo anay ny antony mahatonga ny ovy io miakatra, inona ny antony hoe avy amin'inona mampiakatra an'ity na avy amin'inona mampiakatra an'ity, fa zay mila valy teny entitra sady mazava afaka herinandro, fa aorianan'izay zay a hiakatra ny avoavy kokoa. Misaotra namana Abrahama. De sosokevitra ao amin'ny fanjakana nampiana an'le teo zany hoe ohatra zao ny asomary mijery lavidavitra kokoa ny vy ampiasaintsika eto nge saika avy any Sudaf Africain daholo de Turquie de Inde, de voatery tsy maintsy manafatra vy lavilavitra ny foana ave zany, de hoe miakatra ny saran'ny conteneur sy ny fanararota mpandrara olombitsy zay lasa misy fiatraikany ety amin'ny vahoaka. Fa mba sosokevitra zany hoe mety misy ve mpandrara zay mifanjakana miendraikitra an'izany fanaovana vy eto an-toerana? Ohatra zao tsika nisy tany Soalala tamin'izany fotoana trandraha mifanjakana, de mba ety ihany reny vitrandrahany ireny no ahodina mamoaka n'le profile zay afarana io mahatonga n'le vidiny lasa lafo be satria tena mijaly tompoko. De enina ihany koa moa zava-misy ohatra zao hoe misy mantsy zao reny manangona n'le vy efa tapatapaka midy amin'ny kilao reny fatimby ireny, de ireny miresikle resiklen'ny mpandrara reny a, de tsy lasa lavitra mporo eny ampivoan-dranomasina eny ingeny samby manao anazy eo ihany, de miverina vetivety amidy lafo ety, fa tsy hoe nafarana avy any Turquie na nafarana avy any Sud Africain ihany na avy any Inde ny sasany, fa misy zatra viteny ihany zay nisin'ireny resiklena indray le fatimby, de nefa le prix miakatra foana. De aiza ra ny ministra mivarotra, aiza ra ny ministeran'ny asa sy ny mpandrara na lehibe izy na madinika mba hajereo ihany fa miena ny lanjany eto amin'ny firenena rehefa be amin'ny sahirana tsy anasa. Fantaniana farany
sao dia mba misy olona maniraka anareo amin'ny lafin'ny politika indray anakorotana indray izy ity zany satria tsy maintsy resaka voaresaka foana ny hoe sao dia misy ambadika politika ato ambadika reto olona ireto zay angamba aloha zavatra tsotra be ny amalinany zany mbola tsy ary nahita anay angambany a raha zao endrika an'izao angamba ny vaovao aminareo mbola tsy ary nahita anay niakatra plateau raha sy voasambany zao fa tereny zava-misy zahay tereny le vidiny vy miakatra tafa ohatra loatra no mahatonga anay manery manery tena miakatra plateau na de lafo arany sarany tsy olana aminay fa le vidina vy tafa ohatra voatery zany zahay sy maintsy miakatra plateau fa tsisy hijirany resaka politika jivo ny sainy tsirairay avy any an-tokantrano any hoe a de voatery voakarama ny mpanohitra voakarama n'zao tsy any fa le vidina vy raha vao stable vidina vy io tsy miakatra plateau zahay fa raha mbola sy stable io vidina vy io miakatra plateau foana zahay rehefa milamina io a milamina milamina daholo ndretrarehetra ny teny hoatitsika mitihinana n'izao fandarana manokana izao ary iza nanomboka azy ny amitihinana angamba di voalohany indrindra misaotra betsaka ny tv plus misaotra anareo teknisianna ny asa mafy nampandroso anay tato dia manantena ny fandraisan'ny fitondram-panjakana tompoko antanana ny fijerena ny vidin'ny akora vy satria izy eo la sehatra ataonay moa dia eo foana ny resahanay satria rehefa tsy misy tsony ny fanamboarana trano dia aizan'ny olona teknisianna mpanao vy tsy mandeha ny entana ataondreo kainkery ireo matika izy nareo fa hiditra misehatra ara-dalàna mpanao vy betsaka ary etaninay zay mba hiara iasa dia meo asa tompoko ny orinasa madinika amin'ny alalan'izay nyresahnay ty hoe marché publika sy reny projet présidentiel reny a rehefa mba misy ho amin'izay fa vonina ho amin'ny sehatra ara-dalàna zay dia farany miresaka ihany koa zay a mahakasika ny vokadratsiny raha tsy jereny zany any ampanjifa foany zany no enjera mpanjifa nefa efa sahirana ka dia andefa la sosikevitra teo zay tompoko mba hoe noho ny mpitondra fanjakana ary tsisy resaka politika fitakiana madio ana fikambanany ity tompoko tsy misy fa resaka raha sosialy madio teny famaranana moa fanentanana angamba no marimarina kokoa entanina itsika rehetra zay misehatra ao anatin'ny ouvrage métallique na ara-dalàna io na tsy ara-dalàna entanina reo hiditra ao anatin'ny fikambanana fimpavima satria ato ihany ny ahitantsika ny marina zay anoerantsika ny ti vidina zavatra lafo be ty ary ho an'izay efa niditra moa dia sorana lehibe indrindra ho an'lefa niditra ho an'ny mbola sy tonga kosa dia manentany zahay mba hiditra ao anaty fikambanana dia mba afaka miansony numéro 034 95 151 28 ny 33 13 801 85 atelier David de farany zany entanina reo orinasa madinika misehatra makasika ny vy ouvrage métallique fa misy fivoriana lehibe tokony atrehana miaraka amin'ny 5 septambra amin'ny 5 ora ao ambolokandrina atelier Davida ao moa zany misy toerana centre efa fanaovana ifivoriana dia entanintsika satria tokony hiditra misehatra ara-dalàna sy matianina misaotra tompo ianarakasitra antsika andriamatora zafindrafara davidson izay mpandraraha madinika misehatra momba ny vinany ouvrage métallique atelier David amin'ny fikambanana fimpavima sy andriamatora ny avitieri avy amin'ny atelier anavi ao anatin'izay fikambanana fimpavima izay hatrany nitondra ny fanehokevitra sy ny fitarainana mahakasika izay fiakaran'ny matière première amin'ny resaka vy izay zany hoe tsy ny vy ihany moa zany tena miakatra fa ny tontolo ny fanamboarana trano rehetra resaka fa tsy ny ciment ihany koa isika dia efa miakatra dia miakatra amin'izao fotoana izao hoan'ny entanana sy anairana ny fitondram-panjakana mba hijery akaiky mahakasika n'izay resaka fitsipenana izay dia sorana koa isika nanaraka hatramin'ny farany veloma tompoko.